Vatsimpana Etnineny Ratovelo Jacqueline. Fa mahasoa kely ihany ny fampiasana ny tena, fa ny toe-panaraka an'Andriamanitra no mahasoa amin'ny zavatra rehetra ka manana ny teny fikasana ny amin'ny fiainana ankehitriny sy ny ho avy. Amen. Hivavaka isika tompoko. Mankasitraka mankatela indrindra ry Jesosy Kristy tomponay sy mpanjakanay, fa tsapanay tokoa isan'andro ny fitiavanao sy ny famindramponao aminay olonao rehetra. Misaotra betsaka tompo malala amin'ny tombonandro izay nomenao ivelomanay indray ankehitriny. Misaotra amin'ny hery sy tanjaka fahasalamana ihany koa, ary tsy izany ihany fa mbola misaotra ihany koa amin'ireo zavatra marobe nataonao teo amin'ny fiainanay izay atsapanay tokoa tompo fa tena tianay ianao. Mangataka aminao anefa izay Jesosy eo, ampatsahivo anay isan'andro ny vidy lafo be izay naloanao ka nahafoizanao ny ainao ho faty teo ambony hazo fijaliana mba hisoloanao vonanay. Ka isan'andro izay dia tsy hitsahatra tokoa andohalika sy ankohoka eo amin'ny tongomasinao mba hisaotranao, hideranao, ankalazanao ary hanome voninahitra ambony indrindra ho anao satria mendrika ny fahalebiazanao sy ny fahamasinanao izany rehetra izany. Misaotra ihany koa tompo malala mbola afaka andrendray izahay ankehitriny ny teny maminao, ampianatra anay, anoro anay ary anitsy izay diso rehetra teo amin'ny fiainanay. Ko mangataka nindra fonao tompo mba metezana dio anay amin'ny rahasoanao, ho afaka amin'ny falitonay rehetra izay ary mba koa ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay. Dia mba avelao Jesosy malala ny fanahy masinao ameno sy amoto ny foamam-panahinay, anazava ny foamam-panahinay rehetra, hanampy anay koa handray tsara ny teninao, hitahiry izany ao am-ponay ary koa ampiarina eo amin'ny fiainanay ary indrindra ihany koa ampaherezana iny manodidina anay. Dia mitenena Jesosy araka ny fombanao fa hifavonina izay andre sy ankatoa ny didinao. Amin'ny anaranao masina sy manan-kera avy any Nazareta Jesosy, mangatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia mbola faly miarabantsika mpianakavy amin'ny finoana rehetra ry havana amin'ny anaran'ny Tompo, ary faly ihany koa manonona ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Ny epistily faharoa an'i Timoty, toko 4, ny 10 ka hatramin'ny 17 indray ry havana no angalantsika vatsim-panahy amin'ity maraina ity. Timoty faharoa, toko 4, ny 10 ka hatramin'ny 17. Ovakiny izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony teny. Fa ianao kosa dia efa nanaraka tsara ny fampianarako, ny fitondran-tenako, ny fisainako, ny finoko, ny fandeferako, ny fitiavako, ny faharetako, ny nanenjehanay, ny fahoriana izay nanjoa tany Antiokia, tany Ikonoma, tany Listra, dia ny fanenjehana izay niaretako ary ny tompo na afaka tamin'izany rehetra izany. Eny, izay rehetra teo velona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra izao amin'ny Kristy Jesosy dia enjehina. Fa ny ratsy fanahy sy ny mpanoloko kosa dia androso hiaratsy kokoa sady mamitaka no fitahina. Fa ianao kosa dia mahareta amin'izay zavatra nianaranao sy nampionanao satria fantatrao izay nampianatra anao izany. Fa hatry ny fony vaozaza ianao dia efa nalala ny soratra masina sy izay nampahendry anao ho amin'ny famonjena amin'ny finoana izay eo amin'ny Kristy Jesosy. Izay soratra rehetra nomeny fantsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahitra, ho fanisitsila izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara amin'ny asa tsara rehetra. Amen. Izany andin-tsoratra masina izany indray ry havana no nomeny tompo antsika androany angalantsika vatsim-panahy. Marina tokoa fa efa voalaza ary fantatsika hatry ny ela tokoa hoe any am-parany any dia hisy andro mahaory ary ny olona dia ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavona, miteny ratsy, tsy mamonoa ray aman-dreny, tsy misaotra, tsy manaja izay masina, tsy manam-pitiavana, mpanendrikendrika, tsy mahony tena, mpamadika, mpieboebo, tia fahafinaretana noho ny fitiavana an'Andriamanitra ary mandaha ny herin'Andriamanitra ihany koa. Fa i Paoly kosa eto
dia mampirisika ny timoty izay zanany ara-panahy ary koa tena hitokiny manao hoe ianao kosa ry timoty arao tsara ny fampianarako rehetra, ny fitondrantenako, ny fisainako, ny finoko, ny fandeferako, ny fitiavako sy ny faharetako. Zany hoe ny fiarahan'ny timoty tamin'i Paoly ka nahitany fomba fiainana rehetra dia ampy tanteraka ampiavaka ny fitondrantenan'ny timoty sy hitovy amin'ireo olona feno faratsiana izay voalaza etsy ambony ireo. Hitany timoty daholo mantsy ry havana ny lalam-pahamarinana izay nandehanan'i Paoly. Hitany ihany koa ireo zavatsarotra ny ainany ary dia hitany ihany koa anefa fa dia nahafahany tompo tamin'izany rehetrarehetra izany Paoly. Izany rehetrarehetra izany hoy Paoly dia ataovy ampiavaka anao tanteraka eo amin'ny fitondrantenanao ninonninona zavatra miseho eo amin'ny fiainanao. Isika ihany koa rehefa mandinika tsara ny tantaran'ireo mpanompon'Andriamanitra izay niaina teo alohantsika, ny fampianarana anarahany, ny fahankatoavan'ny tenin'Andriamanitra, ny zavatra sarotra rehetra izay niainany teo amin'ny fiainany, kanefa koa dia hitantsika fa nandresy izy tamin'izany rehetrarehetra izany, dia tokony ataontsika ampy ho antsika izany ry havana mba hampiavaka antsika ihany koa amin'ny fitondrantenantsika ary koa hananantsika faharetana amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Raha jerena tokoa mantsy ireo martiora malagasy teto amintsika dia tena mampangitakitaka ny fo tokoa ny mamaky ireo tantara navoaka amin'ny mpampibaiboly momba an'izy ireo, kanefa dia tsy mba niala tamin'Andriamanitra izany izy ireo ary dia ninonninona didy navoaka nandrahona azy ireo ho faty dia nifikotra tamin'Andriamanitra foana izy ireo ary dia hita tokoa ny herin'ny finoany sy ny fankatoavany ny didin'Andriamanitra. Ary isika kosa ry hava malala ao amin'ny tompo, sanatria ve dia mbola horesiny mena amin'ny ravoravo ihany isika, dia mbola horesiny zavatry ny tany maro samihafa ihany ve isika ka hanadino sy hiala amin'i Jesosy Kristy tompontsika? Aoka izay tombontsoa kely sady tsy maharitra azontsika amin'izany rehetra izany sy hampialantsika amin'Andriamanitra mihitsy ry havana. Aleo izay fampianarana tsara sady mahomby azontsika amin'ny filazantsara an'i Jesosy Kristy, aoka izany rery ihany no tazomintsika mafy sady hampiaritsika eo amin'ny fiainantsika ray manontolo. Ny heriny, ny fahefana izay norenesintsika tamin'ny sofintsika, aoka izany ihany koa no hiankinantsika ary hitokintsika tahaka ny nataon'i Paoly ka mba hampiavaka antsika ihany koa eo amin'ny fitondrantenantsika rehetra amin'ny maha-kristianina antsika mpanara-diantsika an'i Jesosy Kristy. Voalaza eto koa ry havana fa izay te ho velona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra dia tsy maintsy enjehina ho ny tenin'Andriamanitra. Ary izany toe-panaraka an'Andriamanitra izany dia hitantsika eo amin'i Jesosy Kristy avokoa. Noho izany izay te ho velona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra izany dia tsy maintsy mino ary koa manaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany. Satria raha misaraka amin'i Jesosy Kristy tokoa anie isika ry havana dia hiravoravo tanana sy mahefa na inona satria ao amin'i Jesosy Kristy no misy ny fiainana mandrakizay ary ao aminy koa no misy ny fahendren'Andriamanitra rehetra. Ary izany no tokony tsy maintsy hivelomantsika amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Mampalahelo anefa ry havana fa mbola betsaka amintsika tokoa no tsy manaiky ary tsy mbola mitoky ihany koa amin'izany hoe hivelona amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izany, fa mbola mitoky mandrakariva amin'ny herin'ny tenantsika, amin'ny fahaizantsika, amin'ny toe-tsaintsika irery ihany koa. Tena hevitra diso tanteraka nefa izany ry hava malala ao amin'ny tompo satria Paoly anie dia manambara mazava tsara hoe ny toe-panaraka an'Andriamanitra ihany no afaka hivelomantsika. Ary Jesosy Kristy koa dia miteny mazava tsara ao amin'ny Jaona 5:15 manao hoe izay miray amiko izy ary zaho aminy dia mamobe izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona. Koa izany no tokony hitoriana mandrakariva an'i Jesosy Kristy ry havana. Enina dia enjehin'ny olona foana azy isika amin'ny fankatoavana ny didin'Andriamanitra mba hahafahan'ny olona rehetra miaina amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Ary amin'izay fotoan'izay dia Jesosy Kristy irery ihany no mibaiko antsika amin'ny zavatra rehetra. Jesosy Kristy irery ihany koa no mametraka antsika amin'izay toerana tiany hametrahana antsika. Koa ninonninona toerana hametrahan'i Jesosy Kristy antsika ry havana, na iza izany, na any am-piasana izany, na ao amin'ny fiarahamonina izany, na enina dia any am-piangonana koa aza, izay toerana hametrahany antsika dia izao tsaroa foana ry havana fa tiany foana isika hanana toetra miavaka hivelona amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra,
enina dia enjehana sy hokoroana aza isika dia tsarovy tsara ry havana fa tsy tokony atahotra isika e aza matahotra fa ataovy ampy ho atsika ny fananana an' jesosy kristy eo amin'ny fiainantsika ary amin'izany fahasoavana azotsika izany tsy hoe ho antsika lehibe ihany zany a fa ny zaza sy ny ankizy madinika ihany koa dia tokony taizana sy kolokoloana amin'ny alala ny filazantsara an' jesosy kristy hoy paoly tokoa mantsy hoe ianao kosa ozy ry timoty mahareta amin'ny zavatra ny anaranao sy izay nampianarina anao hatry ny fony ianao mbola zaza fa tsara sady mahasoa ireny mitondra fahendrena finoana sy fankatoavana n'andriamanitra tanteraka noho izany dia tena marina tokoa ry havana fa tena zava-dehibe tokoa ny fitaizana sy ny fikolokoloana ny zaza amin'ny alalany ny filazantsara an' jesosy kristy jeremia ry havana ka nitongava ny tenin'andriamanitra hoe hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany ankibo no efa fantatro ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nohamasiniko ka notendreko mpaminany ho an'ny firenena ary dia tanteraka tokoa izany satria ny tenin' jesosy kristy tokoa ry havana izay rehetra naloka ny vavany a dia tsy maintsy ho tanterahany avokoa satria izy a tsy mba mandainy izany eo amin'ny 170 kosa dia milaza fa ny soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'andriamanitra dia mahasoa fampianarana ho fandraisen-dahatra ho fanitsiana izay diso ho fitaizana amin'ny fahamarinana zany hoe ny baiboly ry havana tsy sanatria akory hoe nosoratsorata-poana fa tena tamin'ny alalan'ny fanahy masin'andriamanitra mihitsy no nanoratana azy ary asa diso hevitra isika hoe hoe tenin'ny paoly avokoa ireo teniny nolazainy eo amin'ny baiboly ireo na sanatria koa hoe tenin'ny jakoba na ny tenin'ireo mpaminany hafa maro isan-karazany sy tenin'izy ireo ry havana ny eo amin'ny baiboly fa ny fanahy masina mihitsy no mibitsika sy manolotsaina azy amin'izay tokony ho soratana koa tandremo ry havana sao manaiky ho rabirabian'ny fanahy ratsy isika ka hanao tsinotsinona ny baiboly izay mirakitra amin'ny tanteraka ny tenin'andriamanitra izay mitaizantsika rehetra amin'ny fahamarinana ka hananantsika fitondrantena araka an'andriamanitra azadino ry havana fa isika kristianina rehetra naizanaizana toerana nametrahan'ny tompo atsika dia tsy hahita fitaizana amin'ny fahamarinana izany isika afa-tsy ny fitaizana araka ny tenin'andriamanitra irery ihany satria eo amin'i jesosy kristy irery no misy ny fiainana mandrakizay sy ny fahendren'andriamanitra rehetra tena iriny jesosy kristy tokoa mantsy isika ry havana mba tsy ho namana izao tontolo izao fa mba tiany isika ho tahaka azy sy namana izao tontolo izao ka tsy hitsahatra isika hanamasina azy amin'ny fahamarinana satria ny teniny irery ihany tokoa no fahamarinana amen ivavaka isika makasitraka indrindra tompo malala amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao aminay isan'andro ka dia tsy nitsahatra tokoa ianao ny miezaka mitady ny fomba rehetra hamonjena sy hanafahana anay amin'ny tsy fahamendreanay sy ny tsy fahamarinanay koa marina tokoa mantsy tompo fa tsy hahita izany fahamarinana izany mihitsy izay naiza leanay raha tsy amin'ny alalan'ny teninao irery ihany mba tianao koa mantsy izay kristianina rehetra ankehitriny hivelona amin'ny toe-panaharaka an'andriamanitra ka dia tena hiavaka tokoa amin'ny fitondrantenanay rehetra hamampanaradianay ianao koa ninona zava-dratsy miseho amin'ny fiainanay ninona sedra mafy mahamay miseho amin'ny fiainanay dia tsy ho kivy izahay fa hiaritra ary hifikitra tanteraka aminao jesosy malalo raha sanatria kosa nefa izahay ka hitanao fa toa reraka ampanahy toa miravoravo tanana tsy mahefa na inona intsony dia mangataka aminao zay tompo lela-paladia aminao hoe mamindrafo aminay tompo malala mamela ny elokay rehetra ampio zay tompo amin'ny alalan'ny fanahy masinao hiverina tanteraka aminao hifona sy babikeloka eo anatrehanao isan'andro ho vonina hiala amin'ny tsy fahamarinanay rehetra ihany koa dia mba hampaherezo izay tompo ino sy toko tanteraka amin'ny teninao dia ampio koa izahay mba hampanjaka ny fahamarinanao amin'ny alalan'ny teninao rehetra eo amin'ny fiainana iray manontolo dia hampatazomy mafy jesosy a tazomy mafy izahay hifikotra tanteraka aminao ka tsy toky aminiza na amin'inona fa aminao rery ihany ho tia sy ankatony teninao dia hivelona amin'ny toe-panahy araka an'andriamanitra tokoa izay olonao rehetra amen raiso nitsodranomasina avy amin'andriamanitra raintsika hoy ny tompo amintsika hoe aza matahotra
fa izaho Jehova no Andriamanitra ao, dia ny ray masiny Israely mpamonjy anao. Satria malaly ao masoko ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako, dia indro tanterahako tokoa ny fanasitranana anao. Eny hositraniko ianao ary asehoko anao ny hareny ny fiadanana sy ny fahamarinako, ary ho dioviko afaka amin'ny eloko ao rehetra ianao, ho tanteraka tokoa an'izany amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Halleloia, amen. Meteza hivelona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra ry havana, fa mahasoa antsika izany rehetra izany. Amen.